Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo an! Manonona ny fiadanany ho amintsika rehetra satria tena ilaintsika mihitsy izany fiadanana izany amin'izao vanim-potoana izao. Tato ho ato an, teo anatrehan'ny vanim-potoana sarotra nolalovantsika, lalovan'izao tontolo izao mihitsy ary ao anatin'izany isika Malagasy dia betsaka ny zavatra nampanahy, nampatahotra, nampihorohoro, nampametra fanontaniana. Hoe ahoana marina izy ity ary be dia be koa ny zavatra rentsika etsy sy aroa, nisy faminaniana maro izay niseho ary mandraka ankehitriny ary dia mbola misy zavatra mampatahotra ny olona hoe hisy an'izao ato ato, hisy an'izao ato ato. Ny zavatra mahatery ny foko androany dia ity resaka aminareo ny tena fototry ny fandresena ao anatin'ny finoana kristiana. Ny finoana kristiana dia tsy fombam-pivavahana aloha, tsy anarana antokom-pivavahana, tsy endry endri-pivavahana, fa ny finoana kristiana dia azo fintinina amin'ny hoe matoky dia mibanjina an'i Jesosy Kristy. Aorina kely tsika hiresako ny amin'ny hoe manaraka an'i Jesosy Kristy. Fa androany aloha dia hilaza aminareo zavatra tena ilaintsika ahafahantsika mandresy amin'izao zava-tsarotra lalovana izao, ary tsy amin'ny hoe resaka valan'aretina ihany fa amin'ny fiainana manontolo mihitsy. Dia antoky ny fandresentsika ny fibanjinana, izany hoe fifantohan'ny fijery. Fifantohan'ny fisainana ao amin'i Jesosy Kristy. Mba ahafahantsika mahazo azy tsara dia haka an'ilay tantarantsika ny amin'ilay Jesosy nitsangantsangana teny ambony ranomasina. Mahita zavatra anankiroa loha isika. Ny iray ny mpianatra mivoy ny sambo manohitra ny rivotra satria dia tohain'ny rivotra ny sambo kelin'izy ireo. Misamboaravoara be ny ranomasina, tsy dia tena hiditra lalina tsika hoe inona moa ny hevi-panahy ny ranomasina fa azontsika avy hatrany dia bangoina amin'ny hoe fiainana misafotofoto, fiainana misy fisavorovoroana, zavatra mampanahy. Hatreo anatin'izany dia tahaka ny hoe ho rendrika, ho fefika ary ao anatin'izany dia fahafatesana no ao an-tsaina fa tsy fiainana intsony. Manjary tsy voahevitra intsony ny amin'ilay tanjona ho tratrarina hoe ho tonga ery am-pita fa ny farany sisa dia ilay hoe mbola ho velona ihany ve? Ho tafavoaka velona eto ve? Ny tena olana amin'io an, rehefa hitan-dry zareo Jesosy Kristy nandehandeha teny ambony ranomasina dia neveriny ho matotoa. Ny mpandinika milaza fa rehefa ny tantsambo no mahita matotoa dia amin-dry zareo izay dia hoe vita ny aminy. Vita ny aminy, tsisy fanafody intsony fa ho rendrika dia ho faty. Eo amin'ny fotoana iverantsika mihitsy hoe vita ny amintsika, eo matetika no manomboka ny an'Andriamanitra. Ary rehefa Andriamanitra izay no manomboka zavatra dia asehony mihitsy ny maha izy azy, ny fitiavany, ny heriny, ny voninahiny. Ny fitsinjovany anao manokana satria sarobidy aminy ianao. Rehefa niteny Jesosy tamin'ny mpianatra, aza matahotra. Izay io Jesosy io. Maro ny olona rehefa milaza zavatra dia matetika mampitahotra, mampanahy, manambana. Fa Jesosy kosa miteny hoe aza matahotra. Izy niteny tamintsika. Tsy hoe tsisy olana mihitsy eto amin'izao tontolo izao. Izy tsy nilaza hoe tsy hanohitra rivotra mihitsy ianareo. Izy tsy nilaza hoe hisosa ny sambokelin'ny fiainanareo ka indray mandingana ianareo dia ho tonga eny am-pita. Na hanidina mihitsy ilay sambo. Tsy izay akory. Fa izy niteny ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Izany hoe hahita ianareo. Misy zavatra ho atrehinareo. Nefa matokia. Fa izao efa naharesy izao tontolo izao. Eo ambonin'io zava-tsarotra io, eo ambonin'io Jesosy. Izay ilay Jesosy nandeha nitsangatsangana. Mahavariana izany an! Rivotra be, ranomasina mampatahotra, izy nitsangatsangana eny ambony ranomasina. Tsisy mahavita an'izany afa-tsy Jesosintsika. Dia rehefa niteny tamin'ny mpianatra Jesosy hoe aza matahotra, zao ihany, dia Petera, Petera ilay malaky mahazo zavatra, Petera ilay malaky koa izy tonga dia manao hetsika, zavatra tsara izany. Fa ho hitantsika anefa anie fa ilay izy malady mihetsika iny koa nisy zavatra tsy ampy tao. Ny tsy ampy dia ny fibanjinana. Avy hatrany dia nandray ilay teny izy, Izao ihany, aza matahotra. Isika koa indraindray an, avy hatrany dia mandray teny. Mandray teny ny soratra masina isika, dia faly isika. Maheno toriteny indray mandeha isika, faly isika. Maheno an'izao fampianarana izao ianao, faly ianao. Tsy ampy izay. Matoky ianao amin'ny voalohany, tsy ampy izay. Fa zava-dehibe avy eo ny fibanjinana. Dia Petera efa niteny, Tompo ô, raha Ianao anio dia avelao ho eny Aminao. Dia hoy Jesosy mantsy azy, Ah, tsy vitanao ry Petera. Niteny ve Jesosy hoe, Ah, mijanona eo aloha ry Petera fa mba zaranao ary aloha mba efa tia aho, dia efa ataovy ampy anao izay. Milaza aminao ry havana fa izay dingana tianao atongavana amin'ny finoana, manampy anao Jesosy. Te hiditra avoavo kokoa ianao, manampy anao Izy. Te handroso ianao, manampy anao Izy. Mihemotra ianao, tsy manery anao Izy. Tsika kosa nefa tsy naman'izay mihemotra, fa naman'izay mandroso amin'ny finoana. Dia iny tokoa Petera fa niala ny sambokely, dia nahavita nandeha teny ambony ranomasina. Tsy mampahatsiaro anao an'ilay tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona toko 14 ve izany? Izay mino Ahy, ny asa ataoko no ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izaho mankany amin'ny Ray. Dia iny izany Petera afaka nandeha teny amin'ny ranomasina. Faly izy. Fa ny nahavariana dia izao, nahita ny rivotra izy. Nahita hozy ny soratra masina. Eto le mahita tsy le maso roa loatra fa fahatsapana vokatry ny tsy fibanjinana amin'i Jesosy. Dia tsy Jesosy indray no hitany fa le rivotra. Dia nanomboka nilentika izy. Dia rehefa nilentika izy dia niantso vonjy, Tompo ô vonjeo aho. Inona no nataon'i Jesosy? Ny Tompo tsy mandao, tsy manary, tsy mamela anao irery anatin'ny sarotra. Raha vao miantso vonjy Aminy ianao dia manatsotra ny tanany Izy ary mandray ny tananao dia manangana anao indray fa hoy Izy hoe ry kely finoana. Fa ianao izay mihaino kosa tsy ho anisan'ny kely finoana ianao fa hibanjina hifantoka amin'i Jesosy. Dia afaka handeha eny ambony ranomasina misamboaravaran'izao fiainana izao ianao, hanoatra noho ny mpandresy ary ho tahaka an'ireo mpianatra niaraka tamin'izay dia tafita teny am-pita izy. Ho tafita ianao, fiadanana ho anao ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Misaotra Tompoko.